Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Logidé. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alarobia fahadimy ambin'ny folo ny volana janoary taona 2020 fa mitsidika ny tokantranonao indray ary asaina ianao anaraka ny Logidé hatramin'ny farany ireto indray ary ny lohateny amin'ity androany ity. Commune misa 2 manerana ny Madagasikara no fantatra fa averina ny fifidianana ben'ny tanàna na mpanolotsaina na ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Telo volana izay no voatendry ireo gouvernoura ny faritra 2.20 amin'ireo 2.20 misy eto Madagasikara. Mbola maro ireo asa miandry azy ireo araka ny voalaza ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina Androany teny Iavoloha. Nanala ireo fiara miantsona eny amin'ny toerana voatokana ho an'ny mpandeha tongotra ny teo anivon'ny Gendarmerie pirenena nanomboka androany maraina natomboka tetsy Anosy sy ny Mandinina izany. Tafakatra 7 isan'ireo maty tao amin'ny boriboritany fahadimy vokatry ny ora mikija ny tranga teto afovoantany Alarobia lasa teo. Any ivelany dia mitohy ny fitokonana ao Liban nidina andalambe ireo mponina vokatry ny fidanga ny vidim-piainana sy ny kolikoly. Anisan'ireo sationom-baovao arahanao atao anatin'ny Logidé ireo ary dia asaina ianao tsy saraka aminay hatramin'ny farany indreto ary ny Lahionina. Commune misa 2.30 manerana ny Nosy no fantatra fa averina ny fifidianana ben'ny tanàna na mpanolotsaina na ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Tao ireo nodidiny ny fitsarana ady amin'ny fanjakana ary tao kosa ireo tsy nisy mpifaninana mihitsy miankina amin'ny fampiatsony ny gouvernemanta no amaritana ny daty anaovana izany raha araka ny fanazavan'ny filohan'ny Zeny Rakotomanana Hery izay tafaresaka tamin'ny Andrialalaina Andriamasy Anja Rakotonorainy tamin'ity androany ity. Commune 4.20 manerana Nosy no nodidiny fitsarana ady amin'ny fanjakana fa averina ny fifidianana communale tao aminy. 12 amin'ireo no tsy maintsy averina ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna. 7 kosa dia fifidianana ben'ny tanàna ihany. Ka isan'izany ny commune Ambonivohitra Moramanga sy ireo commune 3 ato anatin'ny faritany Antananarivo, commune Analaro anatin'ny distriktina Anjorobe, commune Ampenimbe, distriktina Rivomamo ary ny commune Faratsiotapy-Tanàna. Miankina amin'ny fanankian'ny gouvernemanta ireo mpifidy no amaritana ny daty anaovana fifidianana sy ireo tetiany no mifanaraka amin'izany. Manaja izay zavatra lazain'ny fitsarantsika ka ny famahirenana an'le izy moa zany dia misy fepitona fa ny tena zava-dehibe zany dia miandry ny fampiatsoana izay ataon'ny gouvernemanta indray zany an'ireo mpifidy dia manomboka eo indray tsika dia efa mikarakara n'le fifidianana anankiray hafa indray zany solon'le teo. Ny zavatra tsy fikarakarana vaovao mihitsy le izy satria tsy maintsy atota indray zany ny inona moa izy teo zany ny bulletin de vote tokony ataony amin'izay zavatra zay dia le izy principe zany dia hoe tsy mandray candidat vaovao tsony kanefa koa tsy afaka ny anery ny candidat tsy teanao intsony tsika zany. Commune Valo manerana Nosy kosa no fantatra fa tsy maintsy anaovana fifidianana zay mpanolotsain'ny tanàna. No tsy fisiany fifidianana izany tamin'ny 7 novambra lasa teo satria tsy nisy candidat na iray azy. Ny dery nankasiraka ny ezaka vita ny Seny nandritra ireo fifidianana Fandimby, filoham-pirenena sy solomavimboaka ary communale ny filoham-pirenena Rajoelina Androany. Novaliany teto ny fanelezan-tsao fa niano matetika tamin'ny filohan'ny Seny izy nandritra ny fikarakarana ireo fifidianan'ireo. Misy sao izay nahely sarotra ny tsy hamany azy fa fotoana amin'izao no hoe tonga matetika taty andapa ianao
mijery mba alovana ny zavatra izay tsy mety mikasika an'fividianana zany. Tsika olon'Andriamanitra tsy kozaina hoe fangazatrany hoe mbola tsy napahana mangalabato sady tsy mahay mangalabato ary mbola tsy namety marika anareo anao an'izany ary tsy manana fahefana hitrengana anao anao zavatrany. Ny zavatra voalaza dia tonga matetika taty ody ianao rehetra misy mpanao gazety tsara ihany milaza fa hatramin'ny nafoan'ny repoblika ny tena izao zasy fonsiny voa mifanatrika indray voa mifanatara indray no mifatongavana zao taona vaovao zao. Etsindany dia mezaka samy mamita ny famindram-pahefana ireo ben'ny tanàna vaovao. Ho tian-tanàna rapitso tolakandro ny famindram-pahefana eo ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra teo aloha Lalao Ravalomanana sy ny ben'ny tanàna vaovao Fidy na ny Andretsy Toaina. Any Mahajanga kosa indray totosa ny famindram-pahefana teo amin'ny ben'ny tanàna Mpisolitoerana sy ny ben'ny tanàna vaovao Andriantomanga Moktar Salim milaza ny anony asa efa natombony izy ary fijery vaovao entina ampandrosoana ny tanàna. Fanambina petrany ihany koa ny sokatra bebe koa amin'ireo mpiara-mombonantoka ivelany Madagasikara. Nanatrika ny lanonana ny prefet any Antoerana sy ny lehibe ny faritry Boeny Mpisolitoerana raha tsikary ny fanampanazavana entin'ny ben'ny tanàna vaovao any Mahajanga. Fanovana ny organigramme ny commune urbaine Majunga mba ho any amin'ny tsaratsara kokoa. Organigramme izay mikatsaka indrindra ny fampirisihana ireo tompon'andraikitra rehetrarehetra atao tamin'ny tanànan'ny Majunga mba hikatsaka ny sorereo zany misy ny objectif izay ho apetraka amin'ireo tompon'andraikitra ireo izay zavatra ireo moa zany dia tsorona ary tsy afenina fa nalainay tahaka amin'ny fomba fiasan'ny filoham-pirenena izay mametraka vina ary mametraka tanjona contrat programme amin'ireo mpiara-miasa mba ahafahana hoe afaka imbolana ray taona dia mamantatra iza ny tokony mbola metrika hiara asa amin'ny ben'ny tanàna, iza no tokony anjana ary soloana olona mahavita azy tsaratsara kokoa. Telo volana izay no voatendry ireo gouvernoura ny faritra 12 amin'ireo 12 misy eto Madagasikara. Telo volana ny asana izy ireo ary mbola vonona ny asa ampandroso ny firenena. Mbola maro ireo asa miandry azy ireo raha araka ny voalaza ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina Androany teny Iavoloha ny andindiny ary arahana amin'ny Andrilalena Andriamasy Anja Rakotonoraindy. Efitrano-tsekoly nandidina 700 no naorina ny herinanosi tamin'ny taona iny. Efa nomboka ihany koa ny fanorenana université eny faritra vitsivitsy. Tetika asa fanarenana sy fanamboarana lalana izay tsy vitan'ny taona maro no efa manomboka sy andalam-pahavitana. Ankoatr'ireo isa mivaindohan-draharaha fanjakana ny fampanjary-tsakafo mimponina sy ny fametrahana fandriam-pahalemana. Izany ampitombony reo amin'ity taona ity. Ka lohalarina amin'ny fanatanterahana izany ireo gouvernoura faritra izay solitena filoham-pirenena amin'ny faritra. Arahamaso amin'ny asa vitany rahateo ireo gouvernoura faritra ireo. Raha araka nafatrafatra napetraka ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Androany. Mianareo zay tena nahavita azy ohatran'izay nisy andefa nampiana zao teny dia angataka aminareo amin'izay azy zao rehefa tapatapaka ny taona hoe misy le gouvernoura isa. Aiza moa le nanaovanareo le financement dia ohatra ny financement ohatran'ny any ivelany any io rehefa vita le asa mandroso le asa dia afaka apitsika bebe kokoa. Dia anjaranareo mametraka hoe rehetra lalana reto tena lahara-paneha. Dia apetraka io anatin'ilay budget satria anao budget général tsika zao hoe ohatrinona le financement hoe firenena ohatrany ahoana no tokony ho hita avoaka Malagasy afaka efa taona. Zay no apetratsika amin'ity taona ity. Dia io misy engagement ana gouverneur hoe inona koa zany ny zavatra tsy maintsy ho vitana izay mifanaraka amin'ny fitondrana fahobe satria nareo ny responsable afaka efa taona. Isy ny filan-kevitry ny gouvernoura raha mivoalaza amin'ny filoham-pirenena trano. Ho tenena tsy hoe ireo gouvernoura faritra 12 ambiny mba tsy hisy nitsondro distrika taraiky amin'ny tena fandrosoana. Androany ny raha banatratra ny taona ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tena mpanjakany Iavoloha ireo gouvernoura faritra 12 efa voatendry sy ny asa tao anatin'ny 3 volana izay. Mitony le JT aoriany ireto dokam-barotra vitsy manaraka ireto. Mitony le JT rehefa avy nanaraka ireny dokam-barotra vitsy ireny.
nanala ireo fiara miantsona eny amin'ny toerana voatokana ho an'ny mpandeha tongotra ny teo anivon'ny gendarmerie pirenena nanomboka io maraina io natomboka tetsy Anosy sy ny manodidina izany. Nanazava ny lehibe ny vondron-tombo-pileovan'ny gendarmerie pirenena faritra Analamanga fa hotohizana ny hetsika satria ny trottoir ho izy dia natokana ho an'ny mpandeha tongotra fa tsy ho an'izay manana fiara irery ihany. Rodaino Menjanahary ary sy Stéphane Rakotomalala no mitatitra ny antsibrian'izay. Nanomboka androany ny fanesorana avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena ireo fiara miantsona amin'ny sisin-dalana sy ireo mpivarotra amoron-dalana. Natomboka tamin'ny manodidina ny tompon'ny gendarmerie eto amin'ny Antananarivo izany ary mbola hitohy manerana ireo toerana betsaka fitohanana eto Andrenivohitra. Nanamafiny teo anivon'ny vondry ny tombo-pileovan'ny gendarmerie pirenena faritra Analamanga fa ny arabe dia natokana ho an'ny fiara fa tsy ho an'ny mpivarotra. Ny lalana dia tokony natao ny fivezivezen'ny fiarakodia na ny moto fa tsy ho ataon'ny mpandeha tongotra indrindrandrindra fa tsy varotana. Dia ny trottoir ho atao ho an'ny mpandeha tongotra fa an'olona mivezivezy malalaka izay ny fivezivezena amin'izay fotoana izay. Rehefa miala eny ireny satria izaho mino fa tsy nahazoa fahazon-dalana mivarotra anatina arabe ireny olona ireny. Tolo-tanana ho fanampiana ny polisy pirenena izao atao izao ny lehibe ny vondry ny tombo-pileovan'ny gendarmerie pirenena faritra Analamanga fa tsy fisalovana ny asan'izy ireo. Tsisy antony manokana ilay izy fa karazana tolo-tanana ihany ilay izy satria tsika araka ny voalazako teo tobona Tsimandrava misy tobona gendarmerie dia eo akaikiny eo misy fitohanan'ny fiara izay antony mahatonga azy tsy inona fa noho ny fampiasana ny lalana amin'ny antony hafa. Dia noho ny gendarmerie mampianatra ny lalana manan-kery dia nisy fampianana lalana manan-kery amin'ny tany sy ny fanjakana fotsiny eo. Hotohizana manerana ireo faritra be fitohana ity hetsika ity fa tsy hijanona eo Anosy sy ny manodidina ihany ho hiatrany lehibe ny vondron-tombo-pileovan'ny gendarmerie pirenena faritra Analamanga. Fatafatsangana androany ny syndikany ireo mpiasan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika ary ny fanofanana arak'asa na ny SPEAM araka ny fanazavana ho fiarovana ny zon'ny mpiara-miasa aminy no antony ijoroan'izy ireo sy ho an'ny fanomezana ny rariny amin'ny samy mpiasa efa ara-dalàna ny fisokafan'ity syndika ity raha araka ny fanazavana ny filopitarika izany ary mandray ny asany avy hatrany. Fanampanazavana azy hoetiny filopitantana ny syndika ny mpampianatra sy ny mpiasan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy fanofanana arak'asa. Ny mampiavaka ny SPAM amin'ireo syndika mijoro eto anivon'ny MNTP dia izy ivondrona ny mpandraharaha na ny personnel administratif zany sy ny mpampianatra mpanabe na ny personnel enseignant. Izy roa ireo mitambatra no mampandeha sy mampanjary miasa fanabeazana. Ivany olana mampitokamonina ny any amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara manokana 7.30 tapitrisa euro ny vondrona Europeana anajariana ny serana tsambo sy anamboarana ny lalam-pirenena fahasivy sy ny lalam-pirenena faharoambinifolo isy ihany koa ny famoronana orinasa madinika sy salantsalana izay misa 300 hatramin'ny taona 420 voakasika izany ny seha-piarinan zono ny fizahantany sy ny maro hafa. Fanamboarana ny lalam-pirenena fahasivy sy ny lalam-pirenena faharoambinifolo na ampifandray vangaindrano masianaka ary tolaniaro fanajariana ny morotsiraka ny atsimo atsinanana any amin'ny seranantsambony tolaniaro sy ny morotsiraka atsimo andrefana any amin'ny seranantsambony toliara mimpanam'ireo ny tetikasa PACFC na ny projet d'aménagement de corridor et de facilitation du commerce ovahana ny olana mampitokamonina ny amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara. L'appui au niveau des infrastructures contribue à véritablement créer et améliorer les conditions fondamentales. Tafiditra ao anatin'ny fampandrosoana Madagasikara ny fanatsarana ireo fototra-afotrasy. Ivoatra manaraka izay ihany koa ny lafin'ny fanabeazana sy ny fahasalaman'ny mponina any amin'ny tany lavitra indrindra. C'est au service de santé et d'éducation pourrait être sensiblement amélioré. Mananika ny 7.30 tapitrisa euro ny famatsimbola ny tetikasa avy amin'ny vondrona Europeana misahana ny fanatanterahana ny asa kosa ny BAD Banque africaine ho an'ny fampandrosoana sy ministera ny fanajariana ny tany. À travers
ce projet d'aménagement de corridors, deux corridors, eh bien... Tosika ho an'i Madagasikara eo amin'ny tsena ty Afrika ny fanajariana ireo morontsiraka, indrindra amin'ny fampiroboroboana ny fifanakalozana ara-barotra eo anivon'ny SADC sy ny COMESA. Nous parlons de plus en plus de la zone de libre-échange continentale. Mihamanokana ny sehampiariana ivelomam-ponina mahery ny telo tapitrisa amina faritra efatra any Antsimo ihany koa ny tetikasa ka hatramin'ny taona 2024 dia isy ny famoronana orinasa madinika sy salatsala miisa 300 wakasika izany ny jony, ny fizahantany, ny varotra ary ny fambolena. 5,000 eo ny olona isitraka io tetikasa io ary vehivavy ny 50 isan-jaton'izany. Fa efa tonga somatsara any Comore ireo Comorianina 13 hita tao amin'ny sisin-dranomasina Mahajanga ny 10 janoary lasa teo araka ny vaovao voaray ny alatsinainy teo izy ireo no napodiana. Raha tsy ahivina dia hita tany amin'ny sisin-dranomasina Mahajanga izy 13 mianadahy rehefa natopatopa ny onja tao anatin'ny sambo kely nitondra azy ireo izay niainga tany Comore. Ny 20 desambra lasa teo raha saika iontrana ho any amin'ny nosy iray ao anatin'ny tangoronosy Comoriany raha araka ny fanazavana nomeny zandary avy any Comore tsy tananomboka ny farany taona teo ity sambo kely ity. Vaovao hafa kosa indray isan'ireo niara-pavoazana mavesatra indrindra ny boriboritany fahadimy vokatry ny ora mikija ny tranga teto Avoatany ny alarobia lasa teo tafiakatra 7 ary ny isan'ireo maty vokatra izay raha araka ny tatitra farany voaray mahery ny 300 isa kosa ireo trabona izay nateraky ny faravam-pananana sy ny fiakaran'ny rano. Mbola ahina ary ny itoizana izay oram-baratra tafio-drivotra izay amin'ny fiafaran'ity herinandro ity miantso ny rehetra hiomana sy omailo ny olom-bofidy any an-toerana irindra tahiry sy rivinirina tekaleo. Herinandro katroka tato iriny ora mikidy isanteraka vony isan-karazany teto Andrenivohitra. Mbola miaina amin'ny takaitra nateraky ny fahavoazana navelan'izany ny mponina ao anatin'ny boriboritany fahadimy. Olona 7 no fantatra fa namoy ny ainy, 720 ireo trano rava, nahatratra 770 kosa ireo tambony anjera ary andrin-jiro 4 ihany koa no simba, ny daraboka. Amin'izao fotoana dia miisa 9 sy 300 ireo traboiny. Mbola anaty fahasahiranana tanteraka ireo voakasika mivantana tamin'izay faratsy ny toetrandro izay. Taoriany fidinana ifotona nataony solombavam-bahoaka voafidy teny an-toerana no nanomanana sahady ny sain'izy ireo hiomana sy omailo satria mbola haritra ny fitoam-pahavaratra. Tranga isany nanamarika ny lozateny an-toerana andray-pianakaviana iray izay maty mainy herinaratra noho ny fiakaran'ny rano tao an-tokantranony. Tiako manamafy zany hoe mila mitandrina itsika indrindrandrindra rehefa misy tonga trano ohatr'ireny aloha mampiana ny compteur dia mba tsy miparitaka le courant satria na le courant andehananao eny an-dalana ary dia mety hiteraka loza. Saika efa nandray ny fanampina rabola sy ara-pitaovana sahaza azy avokoa ireo niarambona saingy mbola mitohy tamin'ity herinandro ity ny tolo-tanana nataon'ireo fikambanana mpanao asa sosialy. Raha ny vinavina ny mety ho toetry ny andro dia mbola andrasana ny hiverenana izay oram-baratra arahana tafio-drivotra izay amin'ny tolakandro ato anatin'ny 4 andro manaraka. Fanadihadiana dokavarotra kosa indray vokatra vita malagasy ranoray no vokariny kokita eto Antananarivo nampahafantarina ny mpanjifa izany tamin'ity androany ity saosy tomaty izay atao amin'ny pizza, saosy fatao amin'ny karazana sakafo misy sira rehetra ary ny saosy karamela izay natokana ho fangaro ny voankazo atao tsindrin-tsakafo. Mbola maro ihany koa ireo vokatra vokariny kokita ankoatra izay miparitaka amina toeram-pivarotana eto Antananarivo fanazavana. Tomony ho an'ny rehetra hatrany manjifa ny vita gasy izay nahatonga ny kokita namokatra ireto vokatra izay vita malagasy ranoray ireto. Fangaro natoraly avokoa no ampiasaina nanaovana azy ireo. Saosy tomaty ampiasaina nanaovana pizza, saosy pesto afangaro amin'ireo karazana sakafo rehetra afaka asiana sira ary ny saosy karamel izay fangaro mamy afaka ampiarahana amin'ny voankazo atao tsindrin-tsakafo. Misy ihany koa ny patina pizza izay vokarin'ny kokita manokana azo antoka sy ara-pahasalamana avokoa. Izy ity dia anisan'ny saosy anankiray tena anisan'ny malaza eran-tany
zany hoe tsika eto Madagasikara zany sambany vao misy hoe inona moa zany manao anazy eto Madagasikara dia kokity anisany voalohany manao réaliser anazy eto Madagasikara ary mampianatra ny olona ampiasa azy sy anandrana azy satria anisany saosy tena tsara izy ty afaka miaraka amin'ny plat salé rehetrarehetra na paty io na soupe io na salady io rehefa tout ce qui est plat zany dia mety aminazy daholo. Mahavokatra vita malagasy azy ireo dia natao sahazan'ny malagasy rehetra ihany koa ny vidiny ary maharitra aman-taona ny vao simba raha toa ka voatahiry tsara izany. Toeram-pivarotana maro no ahitana ny vokatra kokity eto Antananarivo. Ny toerana afaka hanjifanana azy ireo dia supermarché.mz eto Analakely dia Soprette Tanalo zany tena ahitana anazy presque ny Soprette Tana zany misy azy daholo mihitsiny dia ny restaurant kokity eto Analakely. Mbola eto Antananarivo aloha hatreto no ahitana ireo vokatra kokity fa efa ho avy tsy ho ela ihany koa ny any amin'ny faritra. Dia iny ihany koa no hiampitavintsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena mitohy ny fitokonana ao Liban nidina andalambe indray ary ireo mponina vokatry ny fidanga ny vidim-piainana any an-toerana sy ny kolikoly. Banky foibe iray ao an-toerana no lasibatra vokatra izay fitokonana izay tsy mbola nandray andraikitra ny mpitondra ao an-toerana raha araka ity fanazavana manaraka ity. Efa hiditra amin'ny andro fa 90 ny fidinana andalambe ataon'ny mponina ao Liban. Tsy sasatry ny taky ny amahana ny olana izy ireo ka teto amin'ny banky foibe indray no nisafidian'izy ireo anaovana ny hetsika. Novakiny ireo mpanao fihetsiketsehana ny fitaratry ny banky foibe. Devenu tendu. Un mécontentement que les manifestants ont aussi exprimé un peu plus. Hatry ny ala sy androany maraina dia ny amafy ny fifandonana teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro ny filaminana. Sourd à leur demande. Maty ny anoanana izahay satria miakatra trano ny sandan'ny vola dolara sy ny kolikoly ataony fitondrana lafo ny vidin'ny mofo feran'ny banky ny efa ny fakana vola noho ny tsy fahampiny ny vola dolara. Mametra-pantaniana ihany izay hoe mbola mahavita mipetraka amin'izao zava-misy izao ve ny mpitondra. Tamin'ny 17 Oktobra lasa teo no nanomboka ny fihetsiketsehana ary izao mbola mitohy izao tsy mbola nisy kosa valite mafapo avy amin'ny mpitondra manoloana izao tsy mbola voatsangana raha teo ny gouvernement libanais. Any ivelany atrany ny Antsiaro manokana ilay zazalahy iray namoy ainy tao amin'ny fiaramanidina iray andeha Abidjan Paris ny fianakaviany maty omaly tsy mino ny zava-misy ary ireo fianakaviana ireo. Tao amin'ny fanamban'ny fiaramanidina izay fipetrahana no nahitana ny fatiny ity zazalahy monina ao Abidjan ity araka ny fanazavana. Fiaramanidina niala tao Abidjan ho any Paris sy nandeha nianatra izy araka ny fitantarany irainy tamin'io fotoan'io. 30 kilometatra miala ny fianarana nefa no misy ny seranam-piaramanidina. Atairana ny an'ireo ray aman-dreny sy ny fianakaviana fa tany Paris no hita saingy ny vata mangatsiaka ny sisa. Tao Roissy 10 kilometatra miala ny Côte d'Ivoire izay firenena misy azy. On me dit que mon enfant est retrouvé en France. Nolazaina hoe maty any Frantsa ny zanaka. Tsy mino aho adalany izany. Zanakao najanonao izao tato an-trano. Pour vous imaginer un enfant que vous allez laisser à la maison. Nofinofiny zazalahy iray ity ny tety firenena maro ny afara tamin'izao fitsoahana izao izany. Sarotra nefa ny ahavelomanao amin'io fanamban'ny fiaramanidina izay fipetrahana nahitana io zazalahy io. Latsaky ny 50 degré ny maripana ary izara raha misy oxygène. Il aime beaucoup parler des pays, l'Allemagne. Matetika resahan'ny amiko ny faniriany hitsidika ny firenena tahaka ny Espagne, Allemagne ary Frantsa. Tiany mihitsy ny ahita izany Tour Eiffel izany ka nolazainy tamiko. Il disait que lui voulait devenir scientifique. Anarivo ny isa-taona ireo Ivorianina maniry ny mifindra monina antsokosoko amin'ny fomba hafa isan-karazany. Izay ny tapany voalohany, ireto indray kosa no miandranao anatin'ny tapany faharoa rahanao ny zanam-pandaharana SOS satria dia iray mpianakaviana iray marary tsinay ary no mangataka fanampiana amintsika tsirairay.
ny misy nosy iray no manakaiky any Madagasikara no nanontaniana ao anatiny hoy ianao. Lehilahy iray nanampy ireo olona ao amin'ny resaka fitakiana any Frantsa no entina aminao ao anatiny hafakely. Ireny ary no miandry anao ary ny ireto dokam-barotra vitsy manaraka ireto.